Miarahaba tompolahy sy vavy anao mpanaraka ny Météo. Raha ny fironana amin'ny ankapobeny ho an'ny herinandro manaraka dia ny varatraza malefaka no andrafitry ny toetry ny andro ny fiandohan'ny herinandro. Ny fandalovana ririn-drahona ato atsimo sy atsimo atsinanan'i Madagasikara kosa no andrafitry ny toetry ny andro manomboka ny andron'ny alarobia. Tombanana hisy orana tandrifin-drahona araka izany ho an'iny morontsiraka atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ny fisasahan'ny herinandro. Raha mahakasika ny maripana kosa dia tombanana hisy fidinany kely maripana ambony an'iny tapany atsimo hiditra aty amin'ny afovoan-tany moa izany ny andron'ny alarobia sy ny andron'ny alakamisy. Fa raha ny mahakasika ny toetry ny andro any rahampitso maraina dia hanorana malefaka miatoato any Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Andrahona amin'ny ankapobeny, ny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy, hisy ny zavona ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany afovoany atsinanana, Andrahona mitsitokotoko, ny any amin'ny faritra atsimo atsinanana sy Taolagnaro, ny ambiny kosa dia Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Raha ny tolakandro kosa dia Andrahona mety hanorana malefaka indraindray any Antalaha, ny morontsirak'i Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be sy Sambirano ny takariva. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro any Sofia, Boeny, Betsiboka, ny morontsirak'i Melaky, Menabe ary Atsimo Andrefana. Ny ambiny kosa dia andrahona mitsokotoko amin'ny ankapobeny. Raha ny maripana ao amin'ny andron'ny rahampitso, folo degre maripana ambany indrindra ho an'ny afovoan-tany, 23 hatramin'ny 25 maripana ambony, 28 hatramin'ny 29 ny any amorontsiraka atsinanana raha toa ka 28 hatramin'ny 34 kosa Ny aty amin'ny morontsiraka andrefana. Ny andron'ny talata kosa dia tombanana mbola hisy orana malefaka ihany indraindray ho an'ny faritra Ambatosoa sy ny morontsirak'i Antalaha. Hisy ihany koa ny orana tandrifindrahona manodidina ny Nosy Be sy ny morontsirak'i Ambanja. Ny orana tandrifindrahona ihany koa moa ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Hisy hatrany ny zavona, indrindra ho an'ny afovoan-tany. Andrahona mitsitokotoko moa Ny atitany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny Nosy any aminy kosa dia ny masoandro no hibahan-toerana. Maripana ho an'ny andron'ny talata, valo hatramin'ny 26 degre maripana ho an'ny afovoan-tany, 27 hatramin'ny 30 morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 hatramin'ny 33 kosa ny any morontsiraka andrefana. Mety hahatratra 34 degre maripana ambony indrindra. Ho an'ny faritr'i Sofia. Raha ny andron'ny alarobia kosa dia tombanana hisy orana tandrifin-drahona any faritra Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary manodidina ny Taolagnaro. Mbola hanorana malefaka ihany koa manodidina ny Antalaha sy morontsirak'i Ambatosoa. Hisy ny zavona vao maraina ho an'ny faritra sasany ny afovoan-tany Andrahona na Andrahona mitsitokotoko, ny tapany atsimon'ny Nosy iny, Andrahona vitsy na hibaliaka kosa ny masoandro. Any amin'ny faritra hafa, raha ny maripana vinavina ny andron'ny alarobia 9 hatramin'ny 25 maripana ho an'ny afovoan-tany, 25 hatramin'ny 29 morontsiraka atsinanana raha toa ka 28 hatramin'ny 34 kosa ny aty amin'ny ilany andrefana. Izay indray ny météo an'ity anio ity, mahay ny fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.